Ia, vă ne-am luat un tupu. Furii, m-am luat, n-ai tifasa, n-ai tis, că mi-a cavi. Am sau... Alat să n-ai. Si vă mropu lu Auguste, dar că mi ful sur o rif. Quan ptona n-a tirați că mi-a cavi. I vata mangați că ni tom clai. Rangasa n-a sur, iniasi. Atapetaka tom toerana iandrasany fizakanako velona. Eny mpangany toerana teo amin'ny ankohonana, fianakaviana ny fiangonana, ny fiarahamonina. Nampirina ny ranomaso izany, teraka ratram-po, nampisavorovoro ny saina ny fandaozany ray mpianakaviana. Saorana nefa ny tompilay mpandahatra ny fiainantsika olombelona, ary indrindraindrindra tombandahy ny ho an'ny kristiana. Manahaky ny lahatra avy amin'izy tompo zay mpandahatra ny fiainantsika satria nambe azy ny taona valo amby enimpolo ny ainany tamin'ity tany ity nandrosahany fahasoavana ny hafaliana eny nisy koa ny fangiry firiny sorana ny tompo zany de ny teniny fidiny ny fianakaviana napetrany eo amin'ny filazana fanambarana tamintsika mianakavy zay manambara manao hoe ny ady tsara aho natanteraka ny fiazakazana aho nitahiry ny finoana aho zay nalaina atao amin'ny taratasin'ny paoly apôstôly amin'ny timote faharoa ny andininy fahatoko faefatra ny andininy fafito fampanantenana ho atsika kristianina isika olombelona zany satria ity tany ity isika olombelona zay monineto dia miatrika ady lalandavana eny miazakazaka dia toy ny mifanala azakazaka ohatranyireny mpiazakazaka rehetra ireny ny fiainantsika olombelona ihany koa indrindra isika kristianina tsy tokony andeny andro lava fa nararoana fa tsy fantatra naniorana amin'ny fotoana tsy tanteraka zany raha tsy taon'ny finoana ko ankehitriny ary raha natanteraka izao fanamaranana amin'ny fotoam-bavaka itaon'ny tondrony fasana izao isika dia mbola manentana antsika mianakavy eo mpombam-panahy dia ny fiangonana ireo reravavy efitsika emy mety ambotsimeloka ao amin'ny fiangonana katôlika ambatomanga fiangonana katôlika ambatomitsangana eto ambotsimeloka miompo mampanahy amintsika mianakavy amin'izao famaranana fotoana eto anylohan'ny fasana izao eny natsony izy tompo dia ny amin'ny avantsika ko andeha antsika mianakavy andreto nanera fanomboana mizotra ny lalako amin'ny vavaka sira dimy amby efapolo sy telonjato ny andiny voalohany sy faharoa mizotra ny lalako Abinandiamanitra
Apetaka iaminao ry tompo ny fanahiny tompokilahy randrasana solo iniasy mponomponao maty tety antany izy ka omeo ka ento velona any aminao arengane izay fahotana vitany fa olombelona malemy izy mba hodiovinao famela heloka fape indrapo ianao andriamanitro famindrapo tokoa ianao ka mahazo fialantsasatra ny fanahiny mpiny koa matsofo rano ity fahasana ity Asoko miambina azy ny anjelinao masina. Alevina iato ny nofony miavanay fa ny fanahiny kosa votsory amin'ny fatorapahotana rehetra. Ka ento any aminao miaraka amin'ny olomasina hahita ny hafaliana sy manam-pahataperana. Talao manokana aminao koa zay ho an'ny vadiny sy ny zanany aman-jafo miaraka fianakaviana manontolo. Tantera ho tompo amin'izy ireo ilay tefa fanantenana napetraka manao hoe ilaoza ny vadinao mpanantenany zanako akamboto zany azy matokony fitiavanao zay tompo anjiro ny sandranao mahery anasitranao fomaratra foina ranomaso arengany mihintso matoky ko zay fa tsy horaisinao eloka izany amin'ny lalan'ny kristy zanakao tomponahy no angatana izany araky ny fanambara tetsy ampanomboana dia fotoana iombonina na iraha ifaromonina ny fiangonana roa ny ravavy efitsika em mambotsy meloka sy ny fiangonana katôlika ambatomanga sy ambatomitsangana izao famaranana ny fotoana eto zao dia mbola irahantsika mandredona ny hira ao amin'ny firana raika ambe fitopolo sy efajato hoe sambatra ao jesosy hiaraka aminao aoriana zany dia misy ny teny soratra masina hoe irahantsika mandeha ny andiny voalohany sy ny fahefatra ihany fafatesany fofahoriana aiza ny fiainanay dia manantena amin'ny fitsanganany mato satria anao fanandresiny fahafatesana ary manome an'izany zay mihinoanao intsoa ianao ampahery azy amin'ny herin'ny fanonomasina mba hanana finoana sy ny fanantenana fa mbola tsy misy fionana andray andro any eo amin'ny fanjakanao koa dia matoky zay tompo ho an'ny tena kavy manontolo intsoa ka dia azy rehetra taona eto dia aoko voninahitry naranao andriamanitra ray amin'ny alalan'i jesosy kristy ilay nampianatra vavaka manaoma hoe rainay zay ny an-danitra ho amasina ny aninaranao tonany ny fanjakanao tonany ny sitraponao nitetahatahaky ny an-danitra ary mamelany etokay takina aminany zay resiko taminay aza ntonany amin'nyfakafakafa fa manafahany amin'ny rano anao ny fanjakana sy ny izy ary voninahitry mandrakizay miava malalo ro tompo ny bokiano velomanyolo vanteny zay aloka amin'ny vavin'andriamanitra kanefa miara-miasa soa amin'ny zavatra rehetra araka ny sitrapony koa noho izany dia mitiangonina mahatsiary maharay antsika ao amin'ny tompo dia manana anjara didy ny teny fampinonina sy fampitondrana nohony na teny izy tsy misy maharatsy azy eo amin'ny fiarahamonina misitsika ka dia miena ny ray aman-dreny mitondra izany teny izany teny resy mianakavy soreto izahay solo-teny araky nefa voatonona tetsy ampanomboana famaranana fotoana teo ato reto solo-tena ny fiangonana rahavavy efitsika emma eto ambotsy meloka reo ko reto solo-tena ny fiangonana katôlika ao ambatomanga de reto koa izahay solo-tena ny fiangonana katôlika ambatomitsangana eto ambotsy meloka de ao koa reo fiarahamonina eto amin'ny fokontanina motsimeloka sady fianakavinanareo raha mijoro eto sy mitondra nyteny zahay tsy sanatria amendro feno
Acusa matiaru, amarai mandrei niombona na antukla. Fara fara nai voa nu te om nareu. Fa ni ala ielu fa banga nam fa urina de mea tam tikem la gaf. Tien rito zaim ton ran lu mea ramion tikem nareu. Fu mea ram set. Ala iel mea raiera am zac. Tia arclitum bava ca ifa nira nana ratatiun vi. Ce amela nareu i cambu ton ton. Aia e nareu. Ari sike am zaca avion cu. Tu tantira cam nareu zan timp fa pana tina nan ton pizan. Ia e nareu i sati. Fantarai, Paul lantai saya nak tahu fono na yang nariu, aram tanah izan fono na izan, tu nol safi dengan ten zebola zatiu, na pita kata um filasana sempana barana, filasana nanti nak kaji na yo, dia, yang kene, pasal fono diman tuan um pana nariu mada karif, fono na nariu fono na tim tantero, pensiunian, mai, mamin, mencerum panggil. Yang pira dia langsung pelak dia masih yang nato. Narak saya, misal fom banaton ni rera yang menerima Suzuki yang tiwalu, misal marat yang tuizau dia tuizci kia kijin. Tumpu na nafat ramanau ye bifap tunra saya mavisa. Kunrit ku saya sulte narak rio kapotun nati rio. Tunra ramanau tan varivit singjandaan tiwe tumpu pelak yar ku potam masuan vil. Yang rar, fikir mana senjata terkaya, mana rio, siapa kafina mantulu, masih amian betul. Tiap rosu isi cerita, arah kiri hutan natiru, nanti siapa kafina feramon nanti aturana, sembalat natusan, setim ftona, lafid nasi kunraja, tiap man rosu takari banyan. Dia izani azani ala elu izreo teom pisara nak tamrai pina kavin. Dia tunggu si kemana kav cina lav tan cintan hula mangkarena. Fanu resen tiavana arum funona villa tau nati kacer reyav. Cina nota zandav trakana mila izreo andi vnerir tun fangar. Fah dia tunggan dud ni azaka azaka napandev trani asafi viluman sintia ina naman tuh setia. Tante raja kara bakti entuk kulit tentung manaui, biara uri am seur, ar kulitwe, biara mitumani am se mituman. Arju, tender raya marin hendunwe, tandem siavana na simfifa katiava. Katilupat mabati kizau tenun siavana na simfifa katiava na tianaliotika virtikala kalambul, de virtikala kalapiavana. Kadetiu bawa lu Israel ni suh,
ni fitiavana feno fatra naseho tsika zay mifametanana ny aranandray soroka ny aranolanja ary tongotra ny aranamindra mitondra ny vesatra zao fahoriana zao tamin'izy mianakavitra koa dia andriamanitra lay manankarepahasoavanao ny tompoko no hitalahona izy ireo hamaly fitiatsika tsiraray tsido isanjara amin'izany ny sambatan'olona ny sampianakaviana ny fiarahamonina ny fiangonana koa dia makasitraka tompoko lahy makatelona tompoko vavy koa dia tsara levenana tokoa i tompoko lahy ary enikaja ny fianakaviana dia sami hotain'andriamanitra ho ny tompoko ho tody somantsara ny amin'ny tompoantrano sy ny ankohonana zay ny lozantsika tsirairay avy ihany dia sami hotain'andriamanitra eo anatrehan'izany fihavanana fifankatiavana fitiavana feno fatra izany dia sarotro izy ireo hifandray tanana ho mariky ny fifanaovantsika menaka velomo dia nefa noho ny andro efa mandroso ariva mbola be ny lavitra dia asehontsika amin'ny fifanehontsika amin'ny fananganan ny tanantsika havanana ho mariky ny fifanaovana veloma izany dia ampanetretena ampitiavana no engavina atsika menakavy hiara-nanatra ny tanantsika havanana ho mariky ny fifanaovana veloma vokatry ny fitiavana saotra tompoko lahy saotra tompoko vavy fa dia afaka mahazo mirava ny vahiny sy ny vehivavy ary ny lavitra fa ny lehilahy eto amin'ny fiarahamonina eto amin'ny fileovana mbotsimeloka ny ilazanay azy dia mbola manatanteraka ny didy amin'ny fandrindrinana amin'ny fasana sami ho tain'andriamanitra tompoko farany eny fa na di ny korina teo amin'ny salovatavana izy menakavezany ranomaso miteraka lahelo sy fahoriana ho fisarana amin'iray mpianakaviny dia tsaroana izy ireo noho ny finoana fa manana didy izy dia tsy adininy amin'izany ny rakim-pisaorana hapetraka ho an'ny fiangonana ekara ambatomanga dia mba miangavy ny tompona andraikitra amin'ny fiangonana ambatomanga handray izany